Mitohy vakana ireo fanambalana atao na fikambanana samihafa manoloana ny fikasana ifofony ny filoham-pirenena sy ny fikambana sasany ao anatin'ny governemanta. Anisany nanao hevitra manoloana io ny fikambanana silamo malagasy Volaravoavy sy Tsirako Torsan. Ny fikambanan'ny silamo malagasy dia manameloka ny fikasana ifofony hain'ny filoham-pirenena Pirinasa Andry Rajoelina. Nambaran'ny filoha-lefitra ny fikambanana FSM Andriamatoa Aboussoir Saïd Arsène fa tsy mifanaraka amin'ny kolontsaina silamo ary malagasy ny famonoan'olona. Ho tompony aina, tsy mendrika ny fotom-pisainan'ny malagasy ary miala ny zon'olombelona izany. Aoka hiverina amin'ny sotoavina isika rehetra izay sotoavina mendrika maolombelona izay finanana ny razambentsika tanaloha. Manaja ny mahamalagasy, manaja ny firasankina, manaja ny sotoavina rehetra ary manaja ny zolombelona. Tsy masoantsika ny fambolena korontana eto amin'ny firenena. Ny teny tompo Allah ao amin'ny boky masina Korany ao amin'ny Almaida na Latabatra Voaomana andininy roa amby telopolo izay manao hoe: nodidinay tamin'ireo zanak' Israely fa na iza na iza namony olona tsy amin'ny antony na koa nanao fanimbahana teto an-tany dia toy ny namono ny olona rehetra, ary na iza na iza nanavitra azy ho velona dia toy ny nanavitra ny olombelona rehetra. Ary efa tonga teo amin'izy ireo ireo irakay miaraka tamin'ireo porofo mazava koa miantso ny vahoaka malagasy rehetra tsy ankanavaka izahay mba ho tony sy hiataka amin'ny asa fanimbana ny tany sy ny fiarahamonina. Nandritry ny fionana tamin'ny mpanao gazety no tanterahana omaly namoahan'ny FSM io fanambarana io.